Manahoana daholo e! Te ho lasa youtubeur ve ianao? Na koa hoe efa youtubeur? Salut a! Indraindray ianao mety sahirana any amin'ny cadrage. Why she had to go I don't know she wouldn't say I said something wrong now I long for yesterday. Mety tsy ho dia tsara ny son. Indraindray ianao tsy mahita toerana hanaovana ny vidéo anao. Action, tena mafy etsy aloha. Tonga soa eto amin'ny podcast vaovao amin'ity andro anankiray ity. Na koa hoe mbola menamenatra ianao na tsy hainao ny mamoaka ilay expression amin'ny tarehinao. Yo. Aujourd'hui, on va parler de d'un truc qu'on aime bien, la muscu. Allez, vas-y, montre-lui, bro. Ouais. Natao anao ity hafatra ity. Ie satria Orange sy YouTube dia faly manokatra ho antsika eto Madagasikara ny communauté YouTuber. Youhou! Ary maro ny tombontsoa ho azonao amin'izany. Yeah! Toy ny fampianarana sy torohevitra izay omenay anareo. Ary indrindra indrindra ny ahafahanao manatanteraka ny asanao ao anatin'ny YouTube Space. Ka ho antsika rehetra eto Madagasikara izay liana amin'izany communauté izany dia manasa anao hiditra ao amin'ny www.orange.mg/communauté/youtuber. Rehefa tafiditra ao ianao dia mahita an'io zavatra hitantsika amin'ny écran io ary hitanao fa misy zavatra ho fenoina eo dia fenoinao daholo ka hatrany ambany any dia tafiditra ianao. Vonjivonjeo anefa fa voafetra ny toerana. Ka miandry anareo zany zay mirahalahy e!